Falindray mirabantsika rehetra aminaran'i Jesosy amin'ity andro anio ity mirabantsika ihany koa natratran'izao andro fahatsiarovana amin'ny Pentekosta izao manona fahasoavan'ny Tompo amintsika rehetra. Salama tsara daholo ve? Saotra ny tompontsika tafara aketo vaovan'ny Tomasina zay io dia amin'ny enina sasany teo izay ny tonga tamin'ny fito latsaka. Tonga dia niazakazaka noty dia niomana dia nankaty. Pasteur Manantso zoma alina ny ainga, zoma tamin'ny valo sabotsy amin'ny 2:30 izy vao tonga. Ny ainga indray sabotsy hariva amin'ny valo de noiza ny tany anaty tomobile foana. Fa zany rehetrarehetra zany dia fitiavan'i Kristy no manery fa zavatra vareraka fa dia ny tompony mitantana dia falindray miaraka amintsika rehetra. Mbola fonina ve ianao no miazakazaka androany? Za mino fa androany fotoana tena navoazan'ny tompony hery any anatinao indray. Afahirizao zany namanao hoe fotoana navoazan'ny tompony herinao androany hoe. Amen. Tsika maky sotra masina. Fotoana anankiray ohatra mbola tsy tadidiko hoe oviana ako no mety hoe nina moa ny resaka nanao toritena mifandраika amin'ny vanim-potoana fety anankiray fa androany zany mba somary miavaka kely mba mifandraika zany tsika androany. Asan'ny apôstôly anjerentsika toko voalohany. Asan'ny apôstôly toko voalohany dia vakitsika ny 14 sy ny 15. Dia rehefa avetsika makia ny toko 4 fa ny toko voalohany aloha no vakitsika. Manasanao hifantoka tsara mba afahanao mandre ny tomponao hiresaka aminao fa tsy ny feoko akoriny. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy ary. Ara niara-niangona. Dia misy parenthèse hoe niara-nihinana ary mitovy amintsika ihany ka ry zareo. Ara niara-niangona teo amin'i Jesosy dia namepetra azy tsy hiala any Jerosalema fa hiandry ny teny fikasan'ny iray izay efa renareo tamiko hoy izy. Fa Jona nanao batisa tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanamasina rehefa afaka andro vitsivitsy. Amen. Vakitsika kely ny 19 na izana zany. Fa azo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanamasina aminareo ary vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodea sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Zany apôstôly toko 2 andininy 7:30 no anomboatsika azy katreo amin'ny 7:30. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Ary nandre zany ny olona dia voatsindrona tampony ka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe ry rahalahy enina ny ataonay. Ary Petera tamin'ny mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny helokareo. Ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanamasina fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra na iza antsoiny Jehovah Andriamantsika anatona azy. Amen. Io teny io no ifampiresantsika androany. Ny teny izay miverina tao anatin'ny asan'ny apôstôly, tsy miverina moa zany fa misy équivalence le izy zany hoe fitoviana dia miverina kely izy ka. Eo amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andiny 4 mivakitsika teo dia misy hoe hiandry ny teny fikasan'ny ray izay efa renareo tamiko izy. Ary ny toko 4 kosa dia naresaka izy eo amin'ny andininy 7:30 zay vakitsika teo hoe fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra n'iza antsoiny Jehovah Andriamantsika
anatinazy. Androantsika zany iresaka teny fikasana. Amen. Na tsara resantsika androany teny fikasana. Ny zavatra anisany tsy azon'ny olona raha lasina bavy ao anatin'ny fanomponan'Andriamanitra sy afangaron'ny olona indrindra dia io resaka teny fikasana io. Resaka promesy zay natao hoe teny fikasana, fampanantenana avy amin'Andriamanitra. Ao anatin'ny Baiboly dia misy génération be dia be. Misy antokon'olona maro be mihitsiny mandrapatapitra io Baiboly io, manomboka Genesis mandrapatapitra io Baiboly io. Reo rehetrarehetra ireo dia nahazo teny fikasana daholo. Isaky ny génération Andriamanitra dia manome teny fikasana. Mivoaky namorona ny Adama sy Eva izy dia nanome teny fikasana, nanome tsodrano ihany koa azo ilazana azy amin'ny teny anankiray. Inona ny zavatra nataony? Teny fikasana ho an'ny Adama sy Eva. Mitera dia mameno ny tany. Raha vao diso lalana ny olona zany dia teny fikasana Adama sy Eva ny samboriny. Efa tsy vaninandro ny teny fikasana Adama sy Eva tsony zao efa feno ny tany. Efa tsy intsony zao. Tonga andray ny génération manaraka miditra antsika eo amin'ny Noa ohatra dia mamoaka teny fikasana ray indray Andriamanitra. Feno faratsiana eto ambonin'ny tany. Fa ianao ry Noa dia nahita fitita amin'Andriamanitra ianao. Ka za mpaharitra ny taranakao. Zay indray le promesy vaovao. Noa tsy nomena intsony ny teny fikasana hoe mameno ny tany. Fa ampaharitra anao indray zanakao telo lahy ireo dia efa ampy. Manambady ireo dia miteraka ampaharitra ny taranakao Tonga indray ny vanim-potoanan'ny Abraham dia miova indray ny teny fikasana. Miova indray ny promesy. Melahy eto amin'ny taninao, eo amin'ny tanin'ny havanao, eo amin'ny tanin'ny rainao, dia mandehana any amin'ny tany izay ho atoroko anao, fa zaho anao ho firenena maro. Tsy promesy ho an'ny Noa indray zay hoe ho anao firenena maro tsisy an'izay. Noa tsy nomena teny fikasana fa andova tany Kanana, tany tondra-dronono sy tantely. Fa i Abrahama nomena an'izay. Tapitra indray génération ny Abrahama dia miditra atao amin'ny taranaka indray manaraka Jakoba dia misy zavatra hafa indray promesy omena Andriamanitra an Jakoba. Nitenenan'Andriamanitra tamin'ny Jakoba indray, mbola atao amin'ny Abrahama moa izy, itahy izay mitahy anao, anozona izay manozona anao, teny fikasana ho an'ny Abrahama izany. Ary no azony ny Abrahama zany, tonga amin'ny Jakoba, misy teny fikasana indray, promesy vaovao indray, tsisy maripaka anao izany. Fa naiza le anao, mahita fity foany i Jakoba. Miditra amin'ny taranak'Israely, misy teny fikasana vaovao indray. Zay omen'Andriamanitra mandova ato indray ianareo. Dia zao indray ny zavatra ho ataoko anareo. Tonga ny génération par génération par génération mahazo teny fikasana foana. Zany hoe tsy mitsahatra ny miteny Andriamanitra. Tsy mitsahatra ny miteny Andriamanitra. Tonga atao amin'ny génération ny apôstôly amin'izay. Tsy mivakitsika teo ilay tantara fa tsy azon'ny apôstôly ilay resaka tamin'ny voalohany. Dia zao ny tenin Jesosy mikasika tamin'ny apôstôly, ianareo mijanony eto Jerosalema aloha mandra-panafy ianareo ny hery avy any ambony. Fa ny teny fikasana dia ho anareo. Dia tsy fantatry ny apôstôly hoe ino zany teny fikasana zany, fa mbola araka ilay lazaiko anao teo. Teny fikasana n'olon-kafa ana génération hafa no nieritreretiny zareo fa mbola teny fikasana tokony ho azy ihany koa. Le mbola teny fikasana nomena ny Israely fahiny hoe ity ny taninareo. Votsitra nanomboka efa votsitra mantsy le izy teo, mbola nisy tempoly teo mbola nisy mombamomba zanak'Israely rehetra, fa ny Romanina nanjaka teo, Romanina mpanjaka. Dia marary ho fony Israely hoe fa ahoana ny firenena jentilisa manjaka aminay. Ny andro izay ho mpanjakanay izahay araka ny teny fikasana izay efa nomen'Andriamanitra ray any Abrahama rainay. Dia ny andro izy ny fataterany teny fikasana ny génération hafa izay teo alohany. Fa ho izy Jesosy nilaza tsy izay intsony ilay teny fikasana. Efa vanim-potoana vaovao isika izao. Ary ny teny fikasana avy amin'ny ray dia tsy zavatra hafa intsony, tsy fampanantenana intsony.
Taloha ny fampanantenana dia zao raha manao an'izao ianao tamin'ny Jakoba ohatra raha ho tahinao a Jehova dia ho ateriko anao ny apafolo ny Jakoba nanao i Abrahama nanao ny apafolo voalohany dia ny manaraka i Jakoba nanao ny apafolo manaraka nampepitainy dadany sy ny dadabeany taminy ohatra zao fandeha fiarahana amin'Andriamanitra dia nanao promesy Jakoba hoe raha tahinao ka tafaverina soamantsara eto amin'ity tany ny raiko ity dia omeko an Jehova ny apafolony dia nahazo promesy Jakoba dia nahazo fitahiny izy dia nahazo zay ilaina rehetrarehetra ihany koa izy fa tonga eo amin'ny apôstôly amin'izay miova amin'izay le promesy tamin'ny vanim-potoana fahiny ny promesyn'Andriamanitra ny teny fikasan'Andriamanitra rehetra dia teny fikasana aranofo daholo teny fikasana inona aranofo zay vakianao rehetrarehetra ao aranofo daholo itay izay mitay anao anozina izay manozina anao aranofo zany zavatra zany raha manatitra fanatitra ao amin'ny tranoko ianao raha asianao hanina atao amin'ity trano fitoerana ity dia tsy ho diso hanina ianao promesy teny fikasana aranofo zany zavatra zany ary ho ana génération mazava tsara mihitsy fa tonga eo amin'ny génération amin'izay amin'ny apôstôly mivadika ny tantara satria maninona hozy Jesosy fanekena vaovaony amin'ny rako amin'izay manomboka eto tsy fanekena taloha intsony fa fanekena vaovao amin'ny rako selena amin'ny rano ny zanak'ondry taloha ny fifanekena ary ankehitriny ao amin'ny Kristy kosa selena amin'ny rano Kristy ny fifanekena ary fifanekena vaovao izay omen'Andriamanitra ho an'ny olon'ny Kristy rehetrarehetra ny teny fikasana izay omen'Andriamanitra ho an'ny olon'ny Kristy rehetra tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny fanamasina ny fanamasina ny teny fikasana tsy nanome teny fikasana hafa intsony Andriamanitra hoe hitay anao hanozina zay mikitikitika anao zay mikitika anao dia mikitika ny anak'Andriamasoko Jehova raha mivoaka ianao raha miditra ianao dia ohatran'izao ianao ataony Jehova ambony no firenena rehetra ianao promesy zany fa ana génération lasa ary mifahatson'ny olona sy ny kristianina maro isan-karazany dia mihazona promesin'olona fifanarahan'olo kafatany ny eniny sofiny toy hoe mety amiko zany mety zany nefa olona anankiroa samy hafa ary no manao sonian'le izy manao sonian'le izy zao ny fifanarahantsika rehefa mankatsy ianao mankatsy amin'ny restaurant tsy ianao tonga dia mahazo maimaimpona dia ozy le olona miainao atao mahafinaritra tazomiko azy ny teny fikasana zany mety amiko zany dia eo amin'ny restaurant io koa dia hoaniko daholo zay azoko hoanina rehetra fa mihinana maimaimpona hony tsy fifanarahana ho an'ny génération jereo tsara ny tantaran'ny asan'ny apôstôly fa ny promesin'Andriamanitra ho an'ireo rahalahy ireo izay nivakitsika teo ihany koa izay niapita tamin'ireo jiosy izay nitoriana ny filazany tsara nanao pelerinage ry zareo ireo tsy ny andro Pentekosta ny zava-dehibe aloha dia ampahafantarantsika zany fa matetika mantsy ao anatina tradition fombafomba fivavahana kristianina dia mametraka hoe ity andro manokana ity ny zava-dehibe tsy zava-dehibe ny andro Pentekosta ny antony nampidinana ny fanamasina tamin'ny Pentekosta ho an'izay mbola tsy nare dia averiko eto satria mandritra ny andro Pentekosta dia manao pelerinage manao fivahinianana masina ny jiosy izay efa nielipatrana nanerana n'izao tontolo zao dia misy fivahinianana masina anankitelo tsy maintsy ataon'ireo olona ireo ny anankiray fetin'ny Paska ny anankiray fetin'ny Pentekosta na ny atao hoe voaloam-bokatra ary ny anankiray dia fahatsiarovana ny fitoerana ao anaty trano ratsakazo dia tonga ny Pentekosta lasa Jesosy dia Jesosy nanome promesy hoe mahazo hery ianareo afaka andro vitsivitsy fa mijanona eto Jerosalema azo natao tsara mihitsy hoe lundi de Pentecôte no nanaovana n'ilay fanamasina nidina na mercredi de Pentecôte na zoma de Pentecôte fa raha mercredi na lundi na zoma na pidina efa nody ny olona mpanao pelerinage efa nody ny olona mpanao fivahinianana masina fa amin'ny Pentekosta ary zareo mivory daholo rehefa mivory izy dia mandray ny fanamasina mandray ny batisa dia lasa izy avy eo mandeha mody dia rehefa mandeha mody ireo olona ireo dia samy mitondra n'izay voarainy any amin'ny firenena misy azy avy misy ny sasany avy any Efesosy ohatra dia lasa izy mitondra ny filazantsara sy ny fanamasina
lay lova lay teny fikasana hoentiny manaraka azy ihany dia tanterahany ny afatry Jesosy tompo tao amin'ny boky ny asan'ny apôstôly toko voalohany ho vavolombelona ianareo lasa izy vavolombelon'ny Jesosy vavolombelon'ny asan'ny Kristy tao am-pony vavolombelon'ny asan'ny fanamasina tao anatiny any Efesosy ny anankiray indray amin'ny Pergamosy andray izy no mijoro vavolombelona ny anankiray aria Kapadokia andray izy no mijoro vavolombelona ny anankiray aria Pamfilina tsy fantatro mandeha eraka an'izao tontolo izao ny paritaka tamin'ny fomba tsy takatry ny saina amin'ny filazantsara noho ny amin'ny resaka pèlerinage noho ny amin'ny resaka pentekosta ka tsy lay andro no zava-dehibe fa fanararotan'Andriamanitra fotsiny ihany lay andro fivahinianana masina ampatonga ny filazantsara hiparitaka azonao le izy isika zay miaina ankehitriny dia tsika la génération an'ny asan'ny apôstôly ihany koa za zany falibera lasana bavy mamaky an'io teny io dia rehefa mijery ianao an'le hoe ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo dia tsy zanaka-ranofo ny ambarany amin'io tsy hoe mandray fanamasina ianao dia automatiquement ihany koa mandray fanamasina ny zanakao fa zanaka ara-panany tikan'io inona ny tika zany zay génération rehetrarehetra ateraka amin'ny alalanareo rehetrarehetra ho Jesosy rehefa mivavaka zara eo mangatakako ho an'ny reto zay mino ahy reto ary tsy ho any izy ireo ihany fa ho an'ireo zay mino ahy noho ny amin'ny teny izay toriny izy ireo mandrakity ny androany tsika lay génération an'ny pentekosta génération an'ny asan'ny apôstôly ary zany androany te ilaza aminao hoe ny teny fikasana izay nomena ny apôstôly te tsy mijanona amin'ny apôstôly fa natao ho anao ihany koa izany ampaherezo le namanao natao anao ny teny fikasana hoe amen natao anao ny teny fikasana tsy natao an'ny pasteur ny teny fikasana tsy natao amin'ny mpanompon'Andriamanitra manokana ny teny fikasana tsy natao ana karazana olona manokana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia mbola be dia be mihitsy no mieritreritra an'izany hoe misy karazana olona manokana ao amin'ny fanjakan'ny lanitra misy karazana olona spesial misy olona mangatabavaka tsy mino mihitsy izy raha izy no mivavaka fa ampepitaina kely ao amin'ilay paster na any amin'izay avoavo kokoa noho izay ohatrany hoe misy atanatohatra le izy hoe izy eto ambonin'ny tany dia reto efa any amin'ny lanitra faharoa dia mba kaikaiky ny misy an'Andriamanitra zany raha mivavaka izy dia tena mpasy tsara zany le resaka ao anatin'izay fa tsy zany ny système fanekena vaovao ny fanekena vaovao dia ozy izy misaotra masina ny boky mpeterano hoe ianareo dia fanjaka mpisorona ina hono isika fanjaka mpisorona ndikan'izany fanjaka mpisorona zany rehefa miteny hoe fanjakana malagasy dia ina zany eo amin'ilay firenena malagasy fanjakana frantsay dia ina ny eo amin'ilay firenena ary amiteny izy hoe fanjaka mpisorona dia ina zany mpisorona ny ao amin'ilay firenena isika dia firenena masina ho an'Andriamanitra isika dia vahoaka ara-panahin'Andriamanitra amena ary tsika dia tsy manana loha afa-tsy anankiray ihany tsy manana mpanelanelana amin'Andriamanitra fa tsy ray ihany dia tsy iza fa Kristy Jesosy tsika tsy manana olombelona ozy izy misaotra masina milaza hoe ny Israely dia nanana mpisorona be olombelona izay manana fahalemena tahaka azy izay rehefa anao fanatitra dia tsy maintsy manao fanatitra noho ny amin'ny otany izy aloha zay vao manao fanatitra noho ny amin'ny otany olo-kafa ihany koa fa isika manana mpisorona be tsara lavitra izay tsy nanota ka tsy mila mitondra fanatitra ho an'ny tenany fa tonga dia ny tenany no fanatitra ary ho atsika ny anaovany an'izany zasy ianao fanjaka-mpisorona raha tsy fanjaka-mpisorona ianao dia tsy manana lova ao amin'ny Kristy ianao zay rehetra manana lova ao amin'ny Kristy misy paka ao amin'ny Kristy package ohatran'ireny hoe cadeau reny dia misy zavatra be dia be mifangaro ao misy an'ity misy an'ity misy an'ity misy an'ity anareo vehivavy rehefa mividy mamanitra sy fanalamana hoditra sy ny sisa rehetra tsy isy fantatra lehilahy zany fa nenay mety foana ny fiainana na misy azy zany na tsy isy an'izany fa nareo mila an'izany asina crème asina andety dia ty izao ny asany dia ty izao ny asany ny lehilahy coupangle dia ampy nareo misy tsikerina karazany be dia be sakina nitary karazana coupangle reny misy lohany isa karazany inona ary ny asany ity
mananandramako nanapahana ho tongotra le ohatra mahitsy be ohatra zao reny tsy nety mihitsy le izy de ohatran'izay koa ao anatin'ny tontolon'Andriamanitra misy misy zavatra aperrant tak'izay ary isika rehefa nandray ny filazany tsara rehetra tsika mety impressionné mety tena babo saitsika mahita ny zavanitranga sy ny zavatra asehon'ny olona eto nivon'ity zao tontolo zao ity de mampiseho izy karazana ataoko amin'ny teny frantsay extravagance zavatra mihetsiketsika be hoe mandray fanamasina de tena miozongozona be tena mijery mihitsy ianao fa ahoana ary any tsy mihetsika mihitsy izy tena any misy toratsempoka misy ianao mihaino an'ilay izy ahoana ary fanaovana an'izany zay zany ny atao hoe fanamasina miasa amin'ny fotoana isika mandray ny famonjena jereo tsara mihitsy ny zavatra izay nataony asa fanamasina tao anatiny reto olona ireto fa rehefa nandray ny amin'ny asan'ny apôstôly aloha izy milaza ny zavatra le rehefa nirotsaka fanamasina tamin'ny andro pentekosta de samy miteny tamin'ny fiteny zay ana firenena maro isan-karazany jereo tsara le mouvement efa manomboka sady manatsidika aminao ny fiasan'Andriamanitra fa rehefa miteny tamin'ny teny firenena maro isan-karazany ireo de ny antony ireo de andresena lahatra n'ireo olona izay lazaiko anao teo hoe manao pèlerinage satria ireo olona manao pèlerinage ireo ateraka avy tany misy azy tany tsika ato zao misy mifangaro be de be ato zao misy Besleo ato misy be sy misaraka koa sa tsy fantatro de mandeza le teny tsy fantatra de gaga be mihitsy hoe le raha lava ny varatra amin'ny teny Betsileo ahoanarina izany tiany zany de resy lahatra le maheno hoe tena enjana be zany fa tonga de pura be zany langage zany dadabe anay ny teny ohatran'izany fa naty amin'ny mamanay ara tsy mahay azay voambolana sy anina zay zany nandresena lahatra n'lay fiangonana tamin'izany fotoanandro rehefa resy lahatra ireo de ozy Petera ianareo andray ny fanomezana de ny fanamasina fa ny tsy hitatsika ao anatin'ny toyany de tsy nisy manifestation ntsony ireo telo arivo fa kio nge io asan'ny apôstôly toko faharoa rehefa tonga any an-trano ianao hoe azao kely namanao aloha hoe vakio hoe raha za fotsiny mantsy miteny tsy hamaky akory ny akamaroanareo rehefa leo akaiky mba miteny de mamety misy mila mamaky an'ity kay mo fa vakio ao fa tsy nisy intsony ny manifestation kanefa nilaza i Petera fa mandray ny fanomezana ianareo misy fanomezana ao anaty ao matsiaro ny tenin'Andriamanitra nilazako indray mandeha hoe ary izy raha niakatra any ambony ozy izy de nanome fanomezana ho an'ny babo raha babon'ny Kristy ianao de nahazo fanomezana ianao raha henonao ny asan'ny Kristy any am-pona ao any de mila fantatrao fa misy fanomezana ao misy fanomezana ao lasao indray namanao misy fanomezana ao halleluja fa ny problème amin'ny fanomezana misy amintsika nahazo fotsiny tena prime rianjorom-bala azo le fanomezana tsara tsy foy sokafana tsara be tsina le ambalazy de aloha jerijerena iny atao haingo-trano tsy natao atao haingo-trano ny fanomezana fa azo hery ianareo avy amin'ny latsany fanamasina aminareo sasenao rehefa nandray ny famonjen'i Kristy ny alalanao fa misy fanamasina ao anatinao tsy coup de tête fotsiny manana pastera resy lahatra ako fa manana tsy zany fa henonao le fiainam-baovao nety ny fanamasina ao anatinao hoy Romana 5:5 izy napidina tamin'ny alalan'ny fanainy ny fitiavan'Andriamanitra ho ao apotsika ny olona rehetra afaka maheno toriteny mikasika ny fitiavan'Andriamanitra fa tsy ny olona rehetra matsapa ny fitiavan'Andriamanitra ao apony azo atao ny mahay ny verset rehetrarehetra misy teolojianina nge tena spesialista amin'ireny nisy vanim-potoana anankiray ako nianatra manokana mikasika ny Martin Luther tany amin'ny taona 510 tany any izy namorona fiangonana luterianina fa tena nijoro vavolombelona mihitsy Lutera hoe za tena nitady an'Andriamanitra try ny fony voakely tena nanao ny hetsika rehetra ary tena namarin'Andriamanitra mihitsy nyle hoe fa soavana ny namonjena anareo ary tsy avy aminareo zany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra
tsy avy amin'ny asa fandrao isirehare tsy avy amin'izay miazakazaka na avy amin'izay maniry fa avy amin'Andriamanitra izay manome fa tena niezaka izy tena niezaka nanao karazana zavatra rehetra niditra ho pretra izy frère nianatra théologie nanana doctorat en théologie mampianatra any amin'ny université rehefa tsapany fa tsy mafy mihitsy ny pulsion any anatiny izy fa mbola misy filana manofo anany anatin'ny sainy any nanomboka izy sitaka fiarahamonina dia nanao moanina dia nanao karazana zavatra rehetra dia mbola tsy nety any iny dia lasa indray sitaka indray lavidavitra kokoa misy karazany misy évolution mantsy re zavatra reny nomoanina dia mbola miaramonina manolona fa misy ny atao hoe ermite indray ny atao hoe olona ermite dia any anaty tendrombohitra any izy dia izy reriny ao amin'izay izy tsisy fiarahamonina manelingelina sy mahabe fahotana dia amin'izay mahita tsara n'Andriamanitra fa reraka fanahin'i Lutera tsy nahita mihitsy izy tamin'ny fotoana anankiray Andriamanitra nanapa-kevitra amin'izay mahatsiaro ny teny Paoly amin'ny boky Galatiana 3 hoe rehefa tonga ny fetrandro voatendriny rainy fa sokatra amin'ny mason'ny Lutera dia hozy izy hoe androany voatsapako fanateraka indray misy famangina tao ampon'ilay olona manana doctorat en théologie naprimy mihitsy ny doctorany dia novangen'ny tombo izy dia nanomboka teo ny asan'ny fanamasina raha tianao fantatra hoe inona ny atao hoe batisan'ny fanamasina tianao fantatra ve zany iny asan'ny fanamasina ao anatiny fa tsy zavatra misaotisaoty na mikodidi na manjerazera na rarahana diloilo ray litatra eo ambony lohanao dia hoe feno fanamasina ianao kotsa tsara dia ohatra alleluia alleluia ketsiketsehan'olombelona zany fa ny asan'ny fanamasina dia any anaty fanalala miova ny fotom-pisaina n'ilay olombelona ozy lahira teo tsy velona ho an'ny tenany intsony izy fa velona ho an'ny hafa azontsika raisina amin'ny atidoha izany dia pratikeo lany eo fotsiny fanananao fa malahelo ianao rehefa ve lany io le cochon de leako tsy mamely fa rehefa enao ny asan'ny fanamasina ny anaty fonao sy any anaty ny fanahinao enao le transformation mihitsy hoe tsy manaraka an'izay tediavin'ny olona tsony ianao fa ngazany avy aminao tsy lina amin'izay malina ny olona itsony ianao zany inginy atao hoe fanamasina nanao batisanao tao aminy e misy asan'ny fanamasina nena asa mitady zavatra be dia be isika fa voafitakitsika raha vao mitady zavatra hafa raha hoe zamba hitady fitenin'anjely koa dotsikorotsotsotsy ataovy tsara voafitaka ianao satria maninona ianao efa mena package fa ianao mitady zavatra hita maso ety ivelany fa ny asan'ny fanamasina dia tena ao anaty arin'ilay teny fikasana izay nomen'ny ray atsika ozy izy Paoly amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly 10 rehefa namanga fiangonana tany Efesosy izy dia ozy izy nyresaka hoe mo efa niraisinareo efa fanamasina fony ianareo voniny ozy izy 12 tany Efesosy hoe tsy fantatray tsy rena akory fa ifanomena ny fanamasina ozy Paoly nyresaka ho amin'ny inona ary ny anaovana anareo batisa ho amin'ny batisan'ny Jaona hoy ireo ozy Paoly namaly Jaona nanao batisanareo ho amin'ny fibebahana fa izy nitory lay avaoariny izy manao batisa amin'ny fanamasina sy ny afo dia nitoriana filazantsara ireo dia nametrahan'i Paoly tanana dia nirotsaka amin'ny fanamasina dia zay izy foana atao batisa zay voafonjy ny tao anatiny iaina transformation ozy hoe tandray mitsika voafitaka fa tsy le manifestation extérieure ny zava-dehibe tsy ny fisehoany ivelany zava-dehibe fa le opération tao anaty rehefa tanteraka ny opération tao anaty afaka mihirahira ianao hoe endreny amarony sonomenao araiky io ny haiko hoe navotanao ny eloko novononao za mino tanteraka fa tsy niteny tamin'ny teny tsy fantatra le rahalany ainana iny fa tena resy lahatra tanteraka amin'ny foko rehetra fa matony vavany teny miconfesse an'izany zavatra zany
nisy fanamasina nanao batisa azy tao aminy tao. Ary rehefa mitory izy zany ingeny dans ny fanomezam-pahasoavan'ny fanahy misy impact amin'ny eglizy amin'izay ny fahavelomany sy ny antom-pisiny. Mahavelona olona amin'izay le hira izay mivoaka ny vavany, la hira izay nosoratany, mamelona ny hafa amin'izay, zany atao hoe vavolombeloko ianareo. Tsy azo hery fotsiny ianareo. Te hitsinjatsinjaka, te hifalifaly, te hanao vavaka mirehitra. Te hira miredareda, te miredareda. Tsy zany le izy. Fa ho vavolombeloko ianareo, vavolombelon'i Kristy, amin'ny alalan'izay tiany Kristy ampiasana mamindra ny afo ako, amin'ny alalan'ny zavatra izay apetraka Kristy ato am-poko. Misy olona vavolombelona eo anivon'izy samy vehivavy. Fa tsy hoe rehefa mitsomitory filazany tsara eriana ny erianao dia tsy izy akory. Fa misy aina pepitainao amin'iny fotoana misy aina pepitainao iny. Iny atao hoe asa mifanamasina. Iny atao hoe vavolombelon'i Kristy ianao. Zay mahatonga antsika miara-miangona, zay mahatonga antsika miara-mifampivavaka, zay mahatonga antsika manao karazan-javatra maro isan-karazany. Atonga ilay asa mifanamasina ny anatinao hetsika amin'izay. Fa tsy janona fotsiny. Androany dia fampatsiahivana ho an'izay rehetra efa nandray. Ary ho an'izay rehetra mbola tsy nandray ihany koa. Dia natao hoe mbola tsy nandray, nefa mbola tsy hisy isan'ny kristiana natao fo. Mihainao ny teny fotsiny ianao mety faly ianao mandreda anao mbokony matetika fa 17 misy an'izay fanoaran'izay ny amin'ireo tany karazany efatra. Tsy resaka tsika ilay voalohany izay lanin'ny voromanidina, fa ilay faharoa sy fahatelo, hozy izy misaotra masina ny laza na fafiteny amin'ny tsilo. Na laky naniry izy, fa saingy izao tsy afaka nitondra voa. Na laky naniry, tsy afaka nitondra voa. Na fafiteo ambony vatolampy, na laky naniry, saingy tsy nitrebo na lalina amin'ny fakany, fa nisy vatolampy tao dia maina vetivety. Rehefa ny olona mbola tsy ao amin'ny Kristy dia maheno izy. Faly izy hozy izy nisotra masina mandre any teny. Faly izy, amen. Za mety Jesosy aho. Fa vao mikatona fiangonana dia mikatona miaraka amin'izay ihany koa fiainam-panahy. Dia verina amin'ny normal fiainana. Fa ny asan'ny fanamasina, mikatona amin'ny fiangonana, mody ianao, any an-tranonao ianao mbola favolombelon'i Kristy, favolombelon'ny fitsanganan'i Kristy, mbola misy hery ny fanamasina ny anaty hofonao any manafana ny any anatinao misaotra tompo. Fa mampahery ahy ianao, manatanjaka ahy ianao, miatrika ady ianao dia tena henonao mihitsy any anaty hofona sy fananao. Misy miazona ianao, misy mitantana ianao, misy miazona io finoanao io. Za tena vakivava mihitsy ny raha lasena bava hoe tao anatin'ny firy moa tsika izao 2024 7 taona nanompoky ny tompo. Tena vakivava mihitsy ny teny hoe tena raha ny heriko iely zany 7 taona zany. Raha 7 taona miandro ny fiavian'i Jesosy fotsiny tsy maninona. Fa rehefa 7 taona sady miasa tena milazanao iely zany. Niatrika karazan-javatra maro isan-karazany. Indraindray misy blessure any anaty par rapport amin'ny fiainana, amin'ny maha-olombelona. Misy olona miaraka amin'ny tena dia misaraka rehefa avy eo. Misy olona miaraka amin'ny tena dia lasa manana teny ambara mikasika aminao izy rehefa avy eo. Lasa misy an'izao mandalo zavatra be dia be, fa tena henonao mihitsy ao anatin'ilay izy hoe raha tsy ny fanamasina no miazona anao anatin'ilay izy. Efa votsitra ny hafanana ny anatinao, fa tsy te hanao tsony ianao. Misy karazana olona ngera lasena bava manomboka mariny, manomboka amin'ny zavatra mety, henonao mihitsy hoe tena mba mahafinaritra kosa zany havatra zany, mba tsy personnel zany, mba tsy fitiavan-teny zany, mba tsy fitiavam-bolo zany, fa mivadika le izy rehefa avy eo. Rehefa mifanamasina no miazona dia maharitra itsika, misy hafanana ao anatintsika. Androantsika hivavaka mihitsy ho an'izay rehetrarehetra tena mety le fanompona zany tena mandeha tsikelikely mihitsy le izy. Mety liana fotsiny ianao ny amin'ny fanambarana, mety mahafinaritra anao, fa mbola tsy tena henonao le asan'ny fanamasina. Zay miazona anao, zay mampahery anao, zay nitenenantsika tamin'ny vao manomboka hoe mahazo hery ndray ianao androany. Mahery ndray ianao mivoaka eto, satria zany mihitsy fiainana tian'ny Tompo hiainantsika. Tsy vanim-potoana Pentekoste, tsy vanim-potoana fahateram-baovao fotsiny ihany. Dia rehefa hijoro vavolombelona tsy manana fahatsihana raha itokana iny ihany.
Saky mihetsika raha converti zany tamin'ny 96 dia 96 foana ny tantara iny. Nefa le 96 efa 20 taona lasa. Raha converti izy tamin'ny 5 taona, tany amin'ny 5 taona lasa ihany no manana tantara. Fa mba inona ny tato ato? Io mbola tompo mitondra tsikelikely, mitondra tsikelikely. Fa tsy zany ny teny tompo iainantsika. Fa azo hery ianareo avy amin'ny latsaha fanamasina aminareo. Dia vavolombeloko. Tsy mijanona fotsiny ho amin'ny lalam-pamonjena. Tsy natao hamonjy anao fotsiny ny asa fanamasina. Averiko tsy natao famonjena anao fotsiny ny asa fanamasina. Ka rehefa voavonjy ianao dia faly fotsiny ianao mahazo famonjena. Tsy maharitra eo zany. Fa zay rehetra voavonjy dia lasa vavolombelon'i Kristy avokoa. Matsiaro ny témoignage-na olona anankiray izay any anatin'ny figadrana ry zareo mitory filazantsara. Dia hozy izy miresaka izay rehetra voavonjy. Tsisy étude biblique, tsisy fianarana ninenina. Fa tonga dia izay rehetra voavonjy ao amin'ny prison dia lasa mpitory ny filazantsara daholo. Zay ay fotsiny dia efa hieny miteny. Dia misy asan'ny tompony natao fo, dia misy fiazonana. Dia miaritra fahoriana izy rehetrarehetra satria tsy azo toriana ny filazantsara ao anatin'ny prison. Fa vao mitory filazantsara ianao dia voakapoka. Ary tena fifalian'ny mpiandro fonja mihitsy hoe ao ndray misy azo velesina. Hitady olona ro ataoko mainka fa misy olona vonina ho kapohana fotsiny amin'izao avia ty. Ataoko mondy, ataoko kokoty, atao an'ity rehetrarehetra ity, mijafaka mihitsy mivoaka avao. Fa tena henindry zareo mihitsy ny valeurany hoe vonina izay hiaritra ho amin'izany filazantsara zany. Iverenako ny nambarako tamin'ny voalohany ny fiarahana amin'i Kristy dia fanjakam-pisorona. Na andray ny fanamasintsika dia lasa mpisoron'Andriamanitra. Tsy olona mpisorona mipetraka fotsiny. Tsy olona mpisorona dia mipetraka fotsiny, atao hoe mpisorona dia mpanelanelana amin'ny olombelona sy Andriamanitra. Ina tsara? Izay ny atao hoe mpisorona. Dia takizay ihany koa isika tsirairay avy. Isika ny mampiavana ny olombelona amin'Andriamanitra. Ary nomena herintsika afitantsika an'izany. Nomena herintsika fa tsika mitory ny filazantsara. Afatsika mijoro ho vavolombelon'i Kristy. Tsy hoe akory anao an'izay zavatra ireny dia amin'izay mahazo hery. Fa rehefa tsapanao mihitsy ilay fanovana, ilay transformation avy amin'ny Kristy Jesosy, avy amin'ny fanamasina. Heninao ilay fitiavan'Andriamanitra. Nisy fotoana tena nandinga mihitsy hoe ohatran'ny mora azo tsy mora azo zany io resaka fitiavan'Andriamanitra. Fa tena ratsy intervention fanamasina hoe tsy azo zany io. Azo ny sainao fotsiny io dia eken'ny sainao hoe marina tokoa zany. Marina kitotrany. Fa tsy heno fanahanao zany ny zavatra entin'io raha tsy ny fanamasina mihitsy no miasa ny amponao. Ary matoa fanamasina miasa ny anatao fonao. Atonga anao atsapan'ilay izy. Dia izay fanamasina izay ihany koa efa ao anatinao ihany koa ny hery. Tsy tediavinao zany, tsy karoanao zany, fa efa velona ao anatinao ao. Fa natao fotsiny ho ampiasainao amin'izay. Amen. Andrantsika zany dia hivavaka tsika. Za zany tena maniry. Ary za tena te hiresaka aminao araka ilay resantsika tamin'ny voalohany hoe ny ankamaroantsika nijanona ho cadeau azy fotsiny. Nareo andray fanomezana dia fanamasina. Nijanona ho cadeau de Noël mahafinaritra fotsiny ilay fanamasina. Nijanona ho fitaovana mahafinaritra fotsiny ilay izy. Tena atao eo anjoron-trano. Tena atao hiandrasana fiavian'ny tompo. Dia ianao mijanona ao anatin'ilay toerana ihany. Mbetika mafana, mbetika mangatsiaka. Izay mantsy natao hoe nofo. Io nofontsika io mbetika io taitaitra. Lasiny iray izy aloha mandeha. Reratreraka indray izy, kamokamo indray izy. Angamba ho voatery azakazaka be ty. Ny tompo ohatran'ny maharitra ela mipapakatra. Aloha milamindamina. Ela kely eo indray. Ety ilay zanakao nanifa miverina aminao. Latsaka kely indray. Fa rehefa nandray isika ny fanamasina. Rehefa tsapatsika ny hery ao anatitsika ao. Dia aza vela hipetrapetraka intsony. Amen. Mijoro ianao. Tsy voatery ianao hitory Jesosy isan'andro isan'andro. Tsy voatery mihitsy izany. Fa na miresaka kely faran'izay kely fotsiny ary ianao. Ny amin'ny Kristy Jesosy io. Misy mpiara-miasa aminao marary.
tsy mila mitory filazantsara be deabe anao tsy mila mitanisa very ina mole fitantarany pastera reny Jesosy apatsy ivo aizavo moa misy an'izy fa tsisy tadidiko na ndray ary fa ozy osotra masina milaza rehefa mahazo hery ianareo avy amin'ny latsamy fanamasina aminareo dia vavolombelona dia zao ny fanambarany Jesosy mandehana ozy izy naniraka amin'ny mpianatra izy toreo ny filazantsara diovy ny boky sitrano malemy atsangany zao nomena maimem-ponareo mandehana mamememem-pona ary zao famataran'izao ny anaraka anareo raha mino ianareo mametra tanana marary ianareo dia sitrany reny misy olona ozy ako mpiara-miasa aminao marary tsy mila mitory Jesosy be deabe ianao fa miteny amin'ny fotsiny tianao ve ny vavahako fa tony eny dia misy asa fanamasina ny anatin'iny olona iny hitadiny toyany izy rehefa avy eo ary na tsy hitadiny toyany ary izy misy afo mirehitra ny anatin'ny fonao any misy hery any anatinao omaly zay nanao délivrance dia efa nanomboka nyetsika le olona fa tena ao anaty koa tena misy hery mihitsy miresaka hoe zay avoakanao eo na ivandravandra be anao na mokona tontolo fa tsy matahotra anao fa mahery zay velona atao anatiko no zay eo amin'izao tontolo zao fa tsy mihetsiketo na nangana totondry ary ianao tena fasafasy eo mihitsy mitsapanyity lohany ity dia misy mandondona atao amin'ny lohany ato ohatran'izao dia mijery vatany ina ary mampatonga everoka izy manao fihetsika amin'ny dondona fa misy mandondona ny anatin'ny servony sa tsy fantatro zay zavatra ao dia apetraka eo ambony lohany eo ny tanany dia manao ohatran'izao eo dodododododo ohatrany hoe mitepo ny fony zany dia ao amin'ny lohany ao ohatrany hoe niakatrany le fo hoe ahoana ary zany zavatra zany fa tena vonina mihitsy miatrika an'izany zavatra zany alefaso fa tsy matahotra tsika andro taolinareo inona ny toy any tsisy toy any fa za mino foky rehetra fa afaka izy oza resaka tamin'ny amin'ny sabotsy manatre selula dia mijorova volombelona fa afaka ianao nomena hery isika rehefa tsy apetraka ao dia mitovy amin'ny olombelona ordinaire ianao dia zay mahatonga anao miakamidina zay mahatonga anao masotoka amo fa rehefa tsapanao le départ le asan'ny tompo voalohany indrindra tany am-ponao mampivadika ny sainao io zavatra hafa tsapaninao mihitsy any anatinao any tena lasa olona ohatran'ny bizara zany ho aza te ohatran'ny lasa extraterrestre zany izy ianao zay izy ianao zay izy rery any mitondra an'izany mariny fa namasina rery any mitondra an'izany efa tsy le mahaliana ny hafa intsony ny mahaliana anao fa namasina rery any mitondra an'izany aza mitady manifestation hafa ianao aza mitady fihetsiketsehana ianao raha tianao moa zany dia manaova cinéma eo raha zay mahafinaritra anao hoe mba le mihetsiketsika mandresy lahatra dia mihetsiketseh zany koa fa le asany anatiny zava-dehibe arino no pirofo manomboa an'izay ianao mihetsika manomboa ianao miresaka amin'ny fanamasina io manomboa ianao miteny amin'ny fanamasina manolotra ny tenanao ho vavolombelon'ny Kristy amin'izay za vavolombelon'ny Jesosy voaka ny trano ianao tsy mitentsony ianao za mpiasan'ny knapsa fa za vavolombelon'ny Jesosy na za mpiasan'ny telema mety any ianao miasa fa vavolombelon'ny Kristy ianao mivoaka ny trano ianao misy herin'Andriamanitra atao anatiko ato voanganany nampatsiahivin'ny tompo ilay toriteny anankiray fedin'Andriamanitra tsika inona tsara tsika fedin'Andriamanitra vakeo Romanina 9 raha ohatra ka tsy mbola heninao zay afatra zay fedina atoloriny tenanareo ozy izy ho fedina eo am-pelatanan'Andriamanitra fa rehefa manolotra ny tenanao ianao tsy mila mitady hery zany ianao tsy mila mangataka ianao ataovy zao topo apresio zao velominy any anatiko ataovy an'izao fa manolotra ny tenanao ianao dia misy asan'ny tompo any anaty fonao any anaty fanahinao dia lehilahy mahery sy vehivavy mahery vavolombelon'i Jesosy ianao amen no tsangantsika hivavaka no hiresaka amin'ny tompontsika amin'ity androandroany ity mino fa hametraka souvenir tsara ho anao ny tompo amin'ity pentekosta ity famoazana n'ilay hery izay efa napetrany tany anatintsika ary ho vavolombelona isika raha maniry ary hivavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany
ny talata amin'ny 12 sasany ny alarobia amin'ny 12 eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety trano gribege amin'ny ankavian-dalana tongava sotoko